Tantara mitohy nosoratan'i Vahatrana Saina. Ho velomin'i Fety Raobe. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Sylvia Randrianatoandro, Ny Volatiana Rajoelisoa, Vahatra. Tantara mitohy notontosain'i Maningotra. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Allô? Allô? Mama? Manahoana nareo? Salama re Tsindriny no asa? Manahoana ny fianaranao ao? Hatreto aloha mbola manjavozavo amiko ry mama. Tsy haiko raha amin'ilay za mbola tsy zatra mianatra eny koa ngamba dia tsy mahazo aina mihitsy aho. Mandeha miandalana eo foana io ry Oby a! Aza kivikivy izany. Fa izao ry Oby a! Hendre tsara any an-tanin'olona any anaka a! Rehefa mianatra dia mianatra, fidio tsara ny namana iarahana fa malaza ho be namana mpirendrarendra loatra mantsy io an-drenivohitra io a! Aza manahy mama e! Tsy ataoko mampihontsina ahy izany. Eny retsy a! Matoky an-dry aho. Mbola misimisy ny vatsin-dry ao? Ee, mbola ampy mandritra ity volana ity fa ahoana? Aa ka saika handefa raha ohatra ka kely sisa ko sa tonga dia alefako avy hatrany amin'ny volana manaraka? Mama ihany io ko. Alefao raha tsy manahirana an'i mama e! Hay! Zao ary amin'ny alatsinainy a, ateriko eny amin'ny taxi brousse dia mba tsenain-dry eny Anosizato izany a, ampiarahako amin-dry dadafara Joseph. Eny ary e! Voaraiko izay fa misaotra an'i mama. Milamina tsara ve any an-tanàna any aloha e? Angaha hita hoe milamina retsy fa ezahana a! Ny fianarana atao tsara fa anjarako ny ety e! Eny ary ko! Ny vaovao ankoatr'izay? Ah, tsy misy fa zay fotsiny nanontaniako an-dry ka! Ary angaha ndry tsy nianatra androany? Ah, tsy mianatra izay fa mivory ny mpampianatra. Hay! Rehefa tsy mianatra dia ohatran'ny ihany fa tsy ilaiko mivoaboaka any a! Eny re ry mama malala ô! Nareo koa manoatra ny olona ny zazakely. Ka zay fiheveran-dry tena olon-dehibe zany mihitsy no tsy mety a! Tandremo hoa a! Dia efa miteny aho zay a! Sao dia hoe aty tsy hita mama dia hanao izay tiana hatao. Ok izay ry mama ka! Efa fantatro izany. Matokia nareo fa tsy maintsy tafita aho. Eny ary ko! Matoky sy manantena an-dry aho e! Eny re ry mama! Ary hono hoa, ahoana ry mama Raivao? Allô? Hay ve ohatran'izao izany ety amin'ny oniversite ety izany e? Oay! Habetsahan'izay mpianatra moa izao. Dia mety ho atsasa-manila amin'ireo ihany izany izao no raisina taona faharoa? Fa za kosa aloha tsy maintsy ataoko tafiditra ao anatin'ny antsasany voaray e! Tsy misy manaiky an'izany eto fa samy mora izao ihany ny ampiasainako. Salut ndry! Manahoana? Mpiara-mianatra aminay ato koa ndry? Miaraka amin'ireo ankizy be dia be ireo? Ie! Hay kosa misy namana ako. I Annie aloha ny fiantsoana anah e! Ary ny ndry? Faly mahafantatra anao, ny andray i Oby. Dia faly mahafantatra an'i Oby koa izany za. Ohatran'ny hoe vao izao mihitsy isika sy ndry vao tafahaona e! Nefa efa 3 volana nianarana. Na za koa azako. Be loatra koa ilay ankizy dia be ny tsy mifankahalala. Notakiako. Vita angaha ny eto mody ndry e? Ee, vita ka! Ary nenao? Kamo be kia dia tsy nanao aho. Sady tsy haiko koa ilay izy no tena marina e. Izany? Dia ahoana raha savaina? Nga kia akia misy an'izany misavasava izany a? Izany ve? Ouais. Andraso aloha kia fa iny ramose a. Andraso aloha tonga dia haka place haingana. Marina izany. Eny hoa ry Luc. Sady misakafo ihany isika mianaka no miresaka. Eny ary e. Omeno an'i Neny e. Hum. Ianao marina moa izany tsy efa handray 28 taona amin'io volana ambony io? Hum. Fa ahoana e? Inona indray izao no tian'i Neny holazaina amin'izany ka? Luc a, efa lehibe ianao anaka. Hevero amin'izay ny ho avy. Angaha moa za amin'i Neny tsy efa hatry ny ela no nihevitra ny ho aviko e? Hum. Ataoko efa nahangona tsara mihitsy. Aiza koa. Tena marina e, tsy misy mahory antsika intsony amin'izao ka. Inona indray no tadiavin'i Neny ankoatran'izao? Ka tsy azonao mihitsy ilay tiako hatongavana ry Luc a! Fa ahoana e? Hum. Iza moa izany no handova an'ireo fananana be dia be ireo? Ianao ity toa tsy miraika amin'izay tokantrano akory hatramin'izao. Hay ve izany foana e! Tsy mahamaika izany ry Neny a! Ho avy eo foana izany rehefa sitrapon'Andriamanitra. Hum. Ka tsy hisy hanatona anao ho azy izany eo fa mila mitady ianao e! Marina fa hoe lahitokanay sy tompoko Randrenjy ianao dia be mpitsiriritra, saingy fidiana tsara kosa ny olona mendrika ho vinantoko ry Luc a! Eo no hafa Neny Neny koa o! Efa hoe ho avy eo foana izany ko! Luc a! Efa mba mihalehibe kosa ange ianao anaka e! Sa tsy tianao mba hahita ny zafikeliko koa? Neny a! Firy Luc a! Manambadia amin'izay ianao! Efa hampiadananao ny fananantsika na tsy hitady intsony aza ianao. Hum, ka. Ok ary e. Misy eritreretina izay. Voky ary nefa andeha hitsotsotra kely aloha. Mbola mitasa kely aho mantsy rehefa avy eo. Zay vao matory. Mandehana ary e. Mandehana. Dia mba tsakotsakoy any am-pandriana any izay teniko izay. Andraso aloha tsy nandray mama sao mba efa mandray ka. Sahiran-tsaina mihitsy aho izany. Oe! Mijanona kosa fa misaona. Allô? Mama! Fa maninona nareo mamono finday foana e? Manahoana aloha ndry e? Oay, salama fa nareo no asa? Salama retsy a! Ory, toa misento. Fa misy inona ry mama? Loza ange ity ry Oby e! Lasan'ny dahalo tato daholo ny ombintsika rehetra. Maninona tsara hoe ry mama? Dia ahoana? Tsy misy intsony ve? Izany hoa! Tsy misy intsony, foana tanteraka. Andriakaky ô! Dia ahoana? Izaho nefa saika hiteny amin'i mama hoe mila vola aho. Efa fotoana fandoavana ny saram-pianarako mantsy izao, ny vatsy koa efa ho lany. Eh, ka inona moa retsy no azoko atao eo a? Tany mena ve irehitra e? Ny lohako ato mila ho vaky. Te hiala hianatra aho izany e! Eh, mialà any any na mitady any aloha retsy e! Rehefa tena tsy mahita ve tsy ho hita eo ihany a? Eny ary ko, dia hono hoa, fa taiza nareo tamin'io fotoana nangalaran'ny dahalo ny fananantsika io an? Ah, nisy famirana tao amin-dry dada Eddy dia samy variana tao daholo ny olona e! Zay no nanararaotan'ireo jiolahy nanaovana ny asa ratsiny. Ah, tena henjana koa izany. Mahereza ry mama a! Mbola hiposaka amin'ny masoandro isika fa va mafy. Eny anaka a! Dia ndry koa mila mivavaka e! Ataovy mihitsy aloha izay mety any retsy a! Nefa na izany aza tandremo sao hanaotao foana any an! Eny re ry mama, matokisa nareo. Dia izay kia, sao dia mba afaka mamonjy andry? Tsy hitako akia izay lazainao ndry ry kala. Za koa ange mba manana problème be amin'izao e. Fa ahoana? Azon-dry zaraina amiko ve? Eny e, tsy maninona akia. Ndry tsinona mba namako azoko izarana an'izany. Izany akia fa bevohoka aho. Maninona? Izany hoa bevohoka. Nisy bandy vazaha izay niaraka tamiko indray hariva dia io no nahabevohoka ahy. Ndry gaga io. Dia ahoana akia izany? Maninona raha lazaina aminazy kia? Hum, aoka izao ka. Fa ahoana? Izaho koa kely tsy nahay nitandrina raha ny tena marina. Ka matin'ny hoe be saosy lery dia natoky tena. Hay zava-kafa mihitsy no nataony. Eny e, fa tsy ampafiriny izany akia. Efa mpahazo ahy matetika ihany fa ny olana amin'ity fotsiny dia za no manana fanadinana. E, hitako. Dia ahoana izany ny ataon-dry? Tsotra kely. Fa ahoana akia? Esorina ry kala. Maninona? Za ange lazaiko an-dry hoe misy olana kely aho dia tsy afaka mamonjy an-dry e, mila vola be. Andriamanitra ô! Ity loza an'ity vehivavy ity marina. Esorina hono ny zanany hamono olona izany. Ary toa variana be koa ty ndry e! Dia ho sahan-dry tokoa ve k'iny manao an'izany? Mamono olona ange izany e! Efa mahazatra akia izany ry Oby a! Tsy asiana sentiment izany ny fiainana. Izay manelingelina tonga dia esorina. Tena saky indriko. Misy tsininy ange k'io e! Mba matahora akia an'Andriamanitra. Tsy quoi hoa izany fa izao tokoa e. Ahoana indray? Mety ho vavany olona ndry raha mahay mihetsika ndry. Ka ahoana? Mihetsika ahoana? Mihetsika amin'ny inona moa fa tsy azo? Mba alefaso lavitra hoa ny saina. Tsy hita ndry ireny bandy be dia be mitsiriritra ndry ireny e? Dia maninona? Ierao dia tatao. Amin'izay ndry tsy arim-bola. Maninona tsara hoe? Zaniko. Azafady a! Tsy ho azon-dry amin'izany raha izay Ioba e! Ah, lasa fa ndry koa ity toa mahasorena ka! Tsy hanao an'izany na hiala amin'ny fianarako aza. Eny ary ka! Saintsaino ihany e! Eo ambany mason-dry eo ny vola fa ndry no miavona. Dia aiza re ry lanitra ny ahitako vola e? Sanatria tokoa ve dia hafoy sahady ny fianarana? Mba efa tafakatra ambony ihany ny tena. Nolovako mihitsy ny bac. Ry lanitra ô! Saika maty aho. Tandremo za mademoiselle. Mijery lalana tsara fa ho faty amin'izany anie ianao e. Azafady tompoko, tena azafady. Ohatry, fa nga ianao manan'olana e? Luc aloha ny anarako e. Ary iza mba anaranao? Faly mahafantatra anao aho ramose a. Ny ahy Ioby. Tena saika maty aho. Diso miasa saina be loatra ianao. Sa diso aho? Hita soritra eny amin'ny endrikao mantsy izany. Sa tsy marina? Ie. Olombelona ve moa tsy hiasa saina ramose a? Eny e. Fa ny anao kosa ohatry ny hafa mihitsy ko. Zarao sao mba misy azoko anampiana anao ihany e. Dia ho lazaiko aminy ve? Koa raha sanatria araraotiny amin'izany aho. E, fa misy inona? Lazao fa olona azo antoka sy azo itokisana anie za e! Inona no mampisalasala anao amin'izany? Teneno. Ahoana re izany e? Manan'olana tokoa ramose a. Hitan-dramose e. Avy any ambanivohitra lavitra be any no misy anay dia mianatra no ataoko eto Tana. Nisy olana goavana tany amin'ny ray aman-dreniko dia tsy manam-bola hanefana ny saram-pianarako intsony ry zareo. Izany e. Tiako loatra nefa ny fianarako dia izay no mampitotototo ahy etsy sy eroa toy izao. Tsy hitako izay hatao. Mampalahelo ahy ianao raha izany. Fa ohatr'inona anefa ilay vola e? Misimisy ihany aloha e. Raha etsy ariary eo ilay izy. Efa izay izany fotsiny e. Eo fa ampiako ianao raha izay e. Izany ve? Eny oa. Tena marina? Fa zao? Ahoana tompoko? Aty amiko anie mbola tsy misy amin'izao e, mbola tsy aty io vola io izao fa omeko anao ny laharan'antsoko dia rahampitso isika mifampiantso dia mifanao fotoana. Eny ary e. Amin'izay dia hoentiko aty ilay vola, izany an? Na raha mianatra ianao dia izay mampalalaka anao fa tsy maninona izany e! Antsoy amin'ilay laharana antso fotsiny aho. Hay, mety izay ka. Tena misaotra ramose a! Tena misaotra. Eny re e! Ity aloha ilay laharana antso raiso e. Ie, andraso haka taratasy vetivety asiako azy ary e. Tsy nitondra finday aho mantsy. Aleo sasana tsara ity akanjo ity fa ity ihany entiko mihaona an-dramose iny rahampitso. Lavitra ihany ny fianarako a. Misaotra an'Andriamanitra mba tojo olona tsara sitrapo. Efa saiko kivy mihitsy aho teo. Faty anie. Hay ve ohatr'izany izy iny e? Mba tsy nampoiziko iny ka. Mety hoe nanao an'ilay zavatra nolazainy angamba izy matoa tsy nianatra efa ho 3 andro izay. Tena mba sahasaha izany raha olona marina ka. N'inon'inona antony aloha. Tsy mba hahavita hamono ny sombiniaiko izany aho raha izaho manokana. N'inon'inona koa mamin'ny vola tsy mba hanimba ny vatako amin'izany aho ka. Vita ity fa pataloha sisa. Aleo tonga dia atapy aloha sao tsy maina mandra-maraina. Zay. Ary aleo vitaina haingana ity pataloha ity fa mangatsiaka ka. Mbola be koa ny eto mody ao. Ohatry ahay moa ato amin'ny paosin'ity ilay numéro an'ilay ramose no nataoko. Loza fa voasasa tato. Soa ihany. Andraso hoe ho jerena. Ohatry fa nankaiza? Tena tsy diso ny fitadiako fa tato mihitsy no nasiako azy ka. Dia aiza nefa? Tsy misy afa-tsy ity 500 ity izao ato. Aza hitako, aza mahita ka very. Sa sanatria ve ka amin'ny jogging efa voasasa itsy? Andraso hoe ho jerena. Aza hitako. Eh, tena tato kay ny nataoko. Inona intsony no hita amin'ity? Efa potipotiky ny rano tato. Schlety. Shh. Amin'ny fomba ahoana re ny ahitako an'iny ramose iny ry lanitro? Efa ho herinandro angamba izay no nivezivezeko teto amin'ity toerana nahitako azy tamin'ny voalohany ity fa eh izy angamba izay any gaga hoe toa tsy niantso ihany hatramin'izao. Mino koa fa efa nanaovany zavatra hafa izay ilay vola saika ny hamonjeny ahy e. Dia ahoana? Inona ny atao? Ny fotoana fara-fandoavana ny vola any am-pianarana ity efa atomotra dia atomotra. Ny fanadinana koa etsy andaniny efa tsy ampy tapa-bolana sisa. Nefa tsy afaka manao fanadinana raha tsy voaloa ny droit. Za koa ny adala e. Raha mba vao tonga tany an-trano mantsy iny numéro iny dia nampidiriko tanaty répertoire. Tsy nisy ny ohatran'izao. Shii. Andeha hiantso an'i Ania rangahy. Rehefa hitako fotsiny io vola io dia mijanona. Tsy maintsy manao fanadinana ny fantatro. Bonjour ndry. Ahoana? Manahoana akia? Very hevitra akia fa mba mila fanampiana amin-dry aho. Rahoviana isika ny afaka mihaona? Eh, mila ihany. Ay e, eo moa kia. Andraso e, rahampitso aho izao mbola miaraka amin'ny olona. Dia aleo fa mandalo any amin-dry aho sabotsy e, sabotsy hariva. Mety? Eny ary e, mba tena tongava moa kia. Ato an-trano ato foana. Ok kia, izay aloha kia fa mbola aty amin'ny akama aho. Mazotoa ndry. Eny ary e, mazotoa koa ianao. Mandrosoa kia. Merci. Salut aloha ndry e. Salama tsara kia. Mipetrapetraha eny e. Ie. Dia ahoana? Dia ahoana tsara ilay nantsoin-dry ahy iny e? Ee. Ireny efa noteneniko an-dry ireny e. Mila fanampiana avy amin-dry fa tena vaky ny lohako a. Ny amin'inona io? Inona moa ki fa ilay resaka droit ihany a. Ny an-dry nga efa lasa. Oh, Rioby a! Maninona? Efa milaharo be ange ki farany iny e. Eh, ndry mbola tsy lasa foana hatramin'izao. Ka tsy mahita k'inona no nandoavako azy eo e. Zay ange no ilako fanampiana amin-dry e. Sao mba misy any aloha dia averiko ny an-dry. Ndry mihitsy ange ki Rioby no sarotra atoroana hevitra e. Tahaka izay efa oviana izany olana izany ny va. Raha nanaiky ny teniko izao ndry efa voaloa. Ay. Efa miteny an-dry aho fa mihodina indray mandeha fotsiny ndry dia vita. Mety misy ambiny aza raha fetsifetsy ndry. Eny e. Efa fanenina akia a. Ahoana avy ny ataoko ary fa vonona aho e. Fa rehefa vita fotsiny io droit io dia tsy hanao an'izany intsony aho a. Miankina amin-dry iray raha izany. Io fa tratra. Ho aiza eo nefa e? Miseho azy ho masina be loatra. Ny vola tsy mahamasina akia ry ovy a. Ouchy. Fa inona ity mahavariana an-dry? Ahoana hoa ny ataoko mba hahazoako vola haingana? Euh, bon, euh, mbola nieritreritra izay atao an-dry akia za. Euh, zaho ary e. Ie. Mila mihetsika dry fa rariva ihany dia efa miaraka aminà. Dia ahoana? Euh, eo fa ampindramako akanjo kiraro ndry aloha. Amin'izao voalohany izao ihany a. Andraso aloha, andraso. Reny, reny aloha misy vola dia mandeha any ndry manao volo. Za andeha haka ilay akanjon-dry any an-trano dia miverina avy eo. Zay! Ka maninona akia raha mba fenoin-dry ireto dia mba tsy manao an'izany asa izany aho? Averiko ange hoa volan-dry e! Letsy e! Aza mampime kia! Avy eo lako eo ndry rehefa sarotra ampiana alaiko ireny. Hii! Azafady ary e! Ndry koa mba mora tezitra a! Oh, fa andeha, misaotra akia fa tena namana marina ndry a! Ie. Ojy, fa atao inona daholo akia ireto zavatra be dia be nikaomandin-dry ireto a? Sady toa misy toaka. Angaha ndry misotro an'ireny? Calme aloha akia ndry fa inona ary ity taitaitra be ity? Fa zao, mandehana aloha ndry mikaomandy tsaky ery fa tsy mandeha amin'izao ity a! Ok ary e! Lasa vetivety a! Lasa ny kiala vendrana iny fa aleo tonga dia composer-na amin'izay reto. Ho aiza anefa ikala no zatra revin'ny sipa e? Ao, samy ampidinana amin'izay ny vera. Tsara. Ary aloha moa ity tavoahangina jus ity no atao eto akaikin'ny verana eto. Azafady fa mbola nisy olona akia teo aloha dia somary elaela. Tsy quoi izany e. Tairo amin'izay ary e. Ndry moa tsy mahavoa mafanafana? Ie. Aleo ny ahy jus ihany ka. Hay, soa ihany izany fa jus no nampidiniko an-dry. Samia masina amin'ny tany amin'izay ary e. Tombera tsy adinoina. Dia tonga soa amin'ny tambajotranay. Ok, mazotoa ndry. Kay. Mba hafa koa ki izany jus izany ka. Toa misy mangidy be. Sasa mihitsy ny tsirony rehefa glacé. Ndry ity koa ohatry ny mampiomehy be. Oh. Manoatra ny vao izao vao nisotro jus. Ampio amin'io akaiky ndry io e. Io fa aza mihafahafa. Ok ary e. Ao tsara Merikala. Milay sy tsy milay ny ambiance miaraka aminay e. Oh René. Hafahafa ange akia za zany e. Hafahafa ahoana e? Tena mba marina e. Tery foana akia, tery tery foana fa vao nanomboka izao e. Ao, ao, ao izao indray. Oka, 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 oka moa akia. Inona ary ity e? Mila vola sa tsy e? Mila rangaha. Vola mahory anay amin'izao ah. Ilainay, tena ilainay io raha vao io ô. Aiza ry ovy ah, hitandre. Hitandre ry bandy manao solomaso mijerijery antsika ry. Aiza? Io, eh. Io lava be io ve? Ie, io. Revio akia ndre ka ahoana? 2 millions ny es. Ka ahoana sasa tsara? Ahoana hoe? Io. Tena mbo marina. Io no a. Karana lery io sady be sosy be ka ahoana sandry sa ahoana e? Lasa ny sasany io indray io. Ah, tonga dia raikitra e. Tonga dia raikitra atsoy lery, atsoy lery io ah. Tsahitandoto, tapenchutkala, tsahitandoto, tsahitandoto sankala, tsahitandoto sankala, tsahitandoto sankala, tsy ny te maloto skala. Hatramin'izao dia mbola tsy niantso foana io bi. Asa na inona ny antony. Sa mety hoe efa nahita tany izy? Nefa na izany aza tokony mba niteny tamiko ihany izy ka. Luka, fa ahoana mihitsy ianao ty e? Tato ato izay dia lasa saina lava no ahitana anao. Fa misy inona e? Tsy maninona ry neny a. Luka, asa nafenanao anaka. Manana olana ianao io fa manafina amin'i neny a. Neny a. Tadidin'i neny ve ilay resaka nataoko tamin'i neny tamin'indray andro iny? Momba an'ilay vehivavy nila vonjy tamiko tany an-dalana? Tadidin'i neny e? Tadidiko tsara. Efa nihaona tokoa nga moa nareo iny e? Ry neny a, mbola tsy nihaona e. Tsy mbola niantso foana anie izy hatramin'izao e. Tsy haiko hoe inona loatra ny antony. Dia izany ve no mahavariana sy mahalasa saina anao isan'andro lava io? Lasa ihany ny saiko ry neny a. Tena kivy be ange ny paoziny tamin'ilay niangavy tamiko iny e. Luc a, avelao izy ho any fa matoa izy tsy miantso anao dia mety hoe efa nahita izy izany. Na izany aza ry neny a, lasa ihany ange ny saiko e. Fianarana miantoka amin'ny fiainana ange ny ilay mivonjy tamiko e. Enao koa. Marina izany. Afaka ny hanao inona ary ianao e? Hum, sa koa sa ary mba misy antony hafa fa tsy dia izay loatra. Antony hafa inona hozy izy neny ka? Ohatra hoe izy mihitsy no nahataitra ny fonao? Aza miteniteny foana re ry neny a. Olona nandalo koa ve dia atao hataitra? Eny e, izy aloha tsy ratsy e, sady manintona kely anie ny endriny e. Hum, hitanao izany e. Marina ny ahiahiko. Mba toy ny ahoana loatra ary izany tovovavy izany? Tsy mbola nanao toy io mihitsy Luc hatramin'izay a. Hum. Tsahitandoto, tapenchutkala, tsahitandoto, tsahitandoto sankala, tsahitandoto sankala, tsahitandoto sankala, tsy ny te maloto skala. Tena raha mamanay ity le ty e. Aleo aloha raisina. Ahoana mama? Manao ahoana Riko? Salama be fa nareo no manao ahoana? Salama tsara akia. Mandeha tsara ny fianarana? Toa tsy henoheno mihitsy mantsy Riko. Mandeha tsara ka. Efa vita fanadinana zao zay io. Zany. Dia rahoviana re izany no hody? Sa tsy misy vakansy? Misy fa tapa-bolana kely fotsiny ry mama. Dia nanapa-kevitra ny tsy handeha hody ihany aho fa hiasa. Hono tokoa ary etsy, rahoviana no ilain'ilay olona ilay volan'ny samporin-driko naloa tany am-pianarana? Sahala mino ny sainao ry mama. Aza miasa saina amin'izany intsony fa efa naveriko daholo izany. Afaka mandray vola moa io puce-n'i mama io? Fa ahoana akia? Mila vola indray angaha? Tsia ka. Za tsy mila vola fa mama no andefasako raha mila. Zany? Fa angaha ry tony efa tena tsara asa? Aza taitra e! Tapitra hatreo ny fahasahiranana ry mama. Ka nahoana resy raha andefasana kely tokoa aloha mba hividianako kisoa mba ho tiana indray a? Sa ahoana hoy ndriko? Zay nge ny anontaniako hoe azo andefasana vola ve hoa io puce mamy io sa tsia? Alefa ao amin'ny taxi-brousse retsy a! Amin'ny manaraka izany heverina. Ok ara ry mama a! Avelako aloha nareo fa mbola maika hanao volo aho. Mahaiza mitantana tsara amin'izay vola alefako any a! Sao hirobaroba eo ka ao nareo sy ny tranonareo. Eny retsy a! Tonga dia midira akia fa inona indray ity mody manao vahiny ity a! Ka sao dia manam-bahiny tsinona nareo ko dia tsy azo elingelenina. Amin'ity andro vao maraina ve ky? Hum. Ça va tsara ve aloha ndry e? Ie, ça va be mihitsy ary. Nanao an'i Serge omaly iny. Tafa be zao ndry niaraka taminy a. Aiza koa kia? Eny e, lery aloha bandy milay e. Tonga dia chiffre be fa tsy mikiky-pirina ohatran'ny Sakozy a! Ahoana raha tsipazana kely aloha ny sipa e? Sa asiana revy kely? Tsy taitra ndry fa avy eo ndry omeko e. Ary ny an-dry marina nanao ahoana ilay vazaha iny? Mitady hanao fika masisy be lery dia nitsipahako. Fa ahoana akia? Haka vady ahy mihitsy amiko. Ratsy be zao ikiko. Ilay antitra be ohatr'ireny ve no vadiako ki? Tsara ndry kosa ary ve kia? Reny ange ki ny tompon'ny saosy e! Zany a! Tsisy hahory an-dry intsony. Eny e, na zany aza manahirana raha miaraka amin'ireny. Eny na dia eny an-dalana fotsiny aza. Efa 72 taona ange ianao ry kala e! Nga ki? Ndry amin'izany e! Za mbola vao 25 taona. Hay ve e! Toa efa soara marina ny an-driko. Aleo akia mba gasy mitovitovy amin'ny tena ihany a! Fidiana tsara fotsiny ireny mba debadeby ireny. Sûr! Ary angaha akia ndry mahandro vary maraina? Ie, noana be kia dia nanokina. Sao dia mba tsy mahazo tokoa ko io prise io fa zay ve dia mbola tsy hangotraka ihany? Efa ela ihany izay a! Mahazo tsara ka! Efa handroatra mihitsy ary io angamba. Mba tsy tiako akia izany fofom-bary mangotraka izany ka. Avela kely aloha ndry fa hivoaka any ivelany aho. Maloloy be a. Izay fa tratrako kala Ioby. Tsy nahatandry tena tany koa io nankafian'ny bandy tany. Olona mitoe-jaza mantsy no tsy mahazaka fofona vary mandroatra. Na ny endriny sy ny paoziny koa ary ohatry ny hafahafako. Hum! Andraso alehako any dia karakaraina dia izao ny fanalana azy sao dia hanimba ny asany. Ty lozako marina. Dia sahako ny nanala ny zaza tato an-kiboko. Ahoana re raha fantatr'i Mamy izao e? Angamba dia asa fotsiny. Chut! Aleo rangahy tsy asiana sentiment izany ny fiainana. Revena manjeny foana n'inon'inona miseho. Tsy hampafiry ny an'i koa rangahy izany a! Izy aza efa indroa sa intelo nanala zaza fa tsy nisy olana izany. Hum! Fa mahay koa aloha ilay dokotera falehan'i Kala e! Tsy dia misy effet loatra amin'ny vatako ilay izy. Somary reraka kely fotsiny aho. Hum! Tsy maintsy repos kely amin'ny asa aloha izany ry ry Obiko. Soa fa mba efa misimisy ny voangona. Hum, aleo mi-régime sy mitsangatsangana matetika aloha hahazo aina haingana. Tsy mety mantsy raha ilaozana ela ny asa sao tsy fantatry ny kil eo intsony. Nanao ahoana ry izay? Efa mba azoazo? Eny kia, efa mba tsy dia reraka firy intsony aho. Reny, reto, reto ny régime ndry. Dia mazotoa mihinana fa maika hiasa a! Ahoana ny fahitan-dry ny fomba fiasan'ilay dokotera? Tena mahay ka! Fa lasa ihany akia ny saiko eto. Naninona indray izao? Raha tahia moa izany tsika ka tojo lehilahy ho tokantranontsika rahatrizay dia ahoana? Afenina aminy ve izao? Shh! Ny an-dry koa kay zavatra tsy misy dikany avy izany dia sanasaina koa. Aza manaiky mpanambitamby an'izany kia! Rehefa manana ny ampy fotsiny ndry dia mifehy ny tokantrano. Izy manaraka am-bokony fotsiny. Sady ndry ange kia mety hahangona be kokoa amin'izao raha ny fandehany e! Ny trano aza efa tsy ilay teo aloha intsony fa efa avo lenta. Ndry marina a! Humm! Aiza koa kia fa na zany aza lasa ihany ny saina. Naninona e? Eny e! Fa za tokoa aloha hatreto tsy manisy sentiment amin'izay resaka bandy zany e! Za zao mihitsy ndeha hifona sy hitomany amina bandy iray. Eny tokoa akia e! Tia ny dimy aloha e! Milay rehefa matoky valeur ohatr'izany. Eny ary tompoko. Dia izay izany no nataontsika a. Ay. Tsy maninona raha zay zay foana e. Tsy maninona fa ianao re nisaorana e. Ok ary e. Voaraiko izay tompoko. Eny amin'ny zaridainan'Antaninarenina izany no mifankahita e. Matoky anareo izay amin'ny kalitao an'ilay entana a. Ok. Rahampitso amin'ny 3 folakandro mifankahita a. Zay fa mirary soa sahady e. Dia mba tsofy rano mba handeha tsara araka an'ilay lazaiko ilay izy. Eny e. Aa, eny zany tsika mifankahita. Ok monsieur Roger a. Ahoana hono ry Luc? Eny Antaninarenina hono ny fotoana ry Neny a. Hay! Rahampitso amin'ny 3 tolakandro dia efa nolazaiko tamin'ny mpirezakantsika fa eny aho mahita an'ilay izy e. Hay kosa an! Fa zao, ianao irery moa izany no makeny sa tokony mandeha koa aho? Raha tsy misy alehan'i Neny dia miaraka makeny tsika mianakako dia mba miara-mahita ny zava-misy eny. Sa ahoana ry Neny? Ie, marina mihitsy izany. Aleo tokoa miaraka sao dia ambakain'ny olona any ny zanako ka. Izay indray ny ensina. Hum, ka ndrao eto pahatsorana eo dia hanaiky ny zavatra tsy tokony hekenako. Aza manasaro-javatra moa ry Neny a! Rehefa mahafa-po dia izay no izy ry Neny a! Na izany aza e! Hitanao, raha hanao ohatr'izany daholo ny olona, tsy maintsy ho banky ianao ny farany. Elao ihany io fahatsoranao io anaka! Manjary araraotin'ny sasany fotsiny. Voaray re ry Neny malala ô! Eh, efa niantso anao ve le olona ry Luc a? Sao dia mba tsy matotra ary izany? Neneny koa o! Vao amin'ny firy koa ary izao aminareo e? Aa, ka sao dia tsy matotra ko. Shh! Tonga tsika ry Neny a! Eo mahita azy. Dia aiza ho aiza amin'izao moa no ahitana an'izany olona izany izao? Mbola tsy tonga angamba izy ka. Ty fa niantso ilay olona ry Neny a! Jere, niantso izy. Ka maninona raha raisina fa tsy ilaozanao mihanahana eo fotsiny ry Luc a! Eny ry a! Inona koa ary ity mahavariana anao ity? Tena ohatran'ny fantatro itsy olona mipetraka avaratra itsy. Shhh! Aleo aloha rangahy raisina ity appel ity dia avy eo aho manantona an'io a! Allô? Salama ramose a! Ie! Efa eto mihitsy izay mianaka. An! Fa ahoana indray e? Izany e! Dia rahoviana indray izany ka? Ay! Eny ary e! Mifampiantso eo foana tsika ka! Ok! Tsy maninona ka! Ianareo aza izany mba sendra ny zavatra tsy azo anoharana ko! Mirary soa ho an'izay tsy salama ramose a! Mandra-pihaona dia veloma e! Fa ahoana indray hono ry Luc a? Humm. Tsy afaka hono ilay olona ry Neny a! Marary any amin'ny hopitaly ange hono ny reniny e! Humm. Efa nampoiziko mihitsy. Mandrebireby fotsiny. Neny kosa rangaha. Izy aza mba tratrany tsy azo anoharana ko. Ny fotoam-bitany ry neny ka tsy mahaleo sampiny e. Fa avelako vetivety eo aloha ry neny fa misy olona fantatro itsy ampita itsy. Andraso vetivety eo neny a! Aa, haingana ianao fa maika hiantsena ry Luc a! Maty andro taty fotsiny. Tena Youpy ity. Tena tsy diso ny fitadidiako. Inona no mba ataony ity sa miandry olona? Tena variana sady lasa saina anie izy izany e! Tena tsy mahita akory. Manahoana ô? Ah! Manahoana tompoko? Toa le ramose hitako ihany marina. Saingy tara loatra. Toa variana be? Tsy nampoizinao ve? Tsy nampoiziko ramose a! Fa toa misento e! Manana olana indray nga? Dia maninona eto? Sa miandry olona? Tsy misy niniana ka. Tsy azoko. Sady tsy miandry olona koa aho fa maka saina fotsiny. Ioby a! Fa naninona ianao no tsy niantso ahy mihitsy e? Sa efa nahita an'ilay vola tamin'iny? Ie, nahita ihany aho fa misaotra anao. Izany e. Ny antony tsy niantsoana indray dia voasasa tao anaty akanjoko ilay numéro dia tsy hitako izay fomba nilazana an'izany taminao. Izany e! Ie. Gaga be anie e! Mandeha tsara izany ny fianarana? Hatreto aloha mbola tsy misy olana ka. Raha mba fantatrao mantsy ry Luc, efa nafoiko izany fianarana izany. Ioby a! Ahoana izay? Manana olana mihitsy ianao ity ka! Jereo ange fa lasa fotsy hatsatra kely ianao e! Tsy toy izao mihitsy manko no nahitako anao tamin'iny e! Hum, tsy misy n'inon'inona re ramose a! Fa ohatran'ny miantso anao anie ry madama akaikin'ny fiara ry e! Hay, neny anie io ry Ioby e! Hay! Andao tsika avy eny dia présenteko aminy ianao e! Efa notantaraiko taminy anie momba anao e! Efa fantany. Sao dia mahamenatra re ramose a! Andao fa tsy maninona e! Aa! Sady Luc koa nge ny anarako fa tsy ramose zany e! Andao moa hiompy a! Andao aroko. Soa ihany fa mba fitafy maontina no nanaovako fa saika loza marina. Ha! Mba ela koa ianao ry Luc a! Tsy mahalala olona maika mihitsy. Oay! Ary iza io zazavavy io? Manahoana tompoko? Manahoana ianao anaka? Salama. Izy no ry Neny a! Tadidin'iny ve le zavatra notantaraiko an'i Neny iny? Le hoe nila vonjy tamin'iny e! Ah, hay ve e! Ah, faly mahafantatra anao aho anaka. Torak'izany. Dia izy no reniko ry Ioby a! Madame vola be kizitina. Andray aza dia mifanala baraka kely ry Luc a! Laingany izany ry Ioby a! Faly mahafantatra anao aho tompoko. Fa naninona tokoa ianao no tsy niantso an'i Luc anaka? Zany izy raha tsy toa ireny adala ireny mihitsy ny eritreritra anao. Variana lava tsy ahità-teny. Hay ka tovovavy tsara tarehy toy izao ilay tao an-tsainy. Zay ianareo zay a! Mba manala baraka koa nefa rehefa toa nefa tsy mahazaka akory. Sambatra izy mianaka mifankatia be. Tsikitsiky lava. Hum, niasa saina tamiko hono Luc. Indrisy ry vintana sy anjara. Ahoana ny fahitan'i Neny an'io? Tsara tarehy izy e! Eny e! Izy aloha tsy ratsy e! Sady toa tsotra sy mahalala fomba kely raha ny fijeriko azy an! Hitako. Fa izaho hoa mahatsapa hoe ohatry ny olona avy narary izany ilay izy e! Sa ahoana fijerinao azy? Amin'ilay izy fotsy aza rakely ve? Ie, izay indrindra. Fa na izany aza aloha mbola mivoaka tsara ny hatsarany ka. Olona mianatra anie izy ry Neny e! Normal be raha ohatra ka ohatran'ireny izy satria miasa saina lava. Mety ohatra hoe tsy matory na sahala amin'izany. Eny ho'a e! Ka zany no marina. Marina izany. Fa izao aloha e. Ahoana? Ohatran'ny mba tiako letsy raha toa ireny ny vehivavy miaraka amin'lah ry Luc a! Ireny ohatran'ny tena mahay manaja rafozana. Ko. Tiako raha tsy tiako dia ahoana anefa e? Aza mba maty hambo akory Luc a! Tonga vaniko. Te hisihisy foana ve ireny fesan-tsaina tamin'ny tsy fahitana azy ireny raha tsy misy antony? Vao jerena fotsiny nge lahy dia fantatra avy hatrany ny ao am-pon'lahy e! Renin'lahy nge ahy e! Izay aloha dia marina e! Tsy haiko fa lasa any aminy foana anie ny saiko ry Neny e! Soa fa efa azoko ny laharana findainy aloha e! Hum! Dia velezo ny vy dieny mbola mafana ary ko! Inona no andrasana? Ilaozan'ny omby miahaka eo! Hum! Salut ndry, bonjour ky. Oadray, toa hafahafa be ndry izany androany? Misy blème angaha? Tsy misy ka. Vaovao ndry avy any aloha e. Toa tonga harivariva. Tsy izany akia fa chut, misy olana indray aho. Fa ahoana? Dia hilaza amin-dry koa fa tsy hiasa aho androany. Tantarao aloha sao mba misy azoko hanampiana an-dry e. Inona moa akia fa tsy le efa mahazatra. Bevohoka indray aho. Izany a! Dia ahoana? Ahoana ahoana moa fa manao pro amin-dRatoky fotsiny dia izay ko tao amin'ny fanaovana azy. Kay! Tsy haiko koa akia, mety ho nogafian'ilay bandy tany amin'ny cabaret iny indray angamba. Tadidin-dry ilay tamin'ilay indray alina iny e? Humm ee, raha za akia ndry tsy esorina intsony izany ka mba marina e! Dia iza akia no tadiavin-dry hitaiza ny zana-bahoaka eo a? Tsy laza an! Ka tian-dry efa im-betsaka nanala zaza ny mampanahako. Sao mba tsy hiteraka amin'izany intsony ki ry Annie a! Tsy mandraharaha amin'izany akia ry kala a! Fa ahoana aloha e? Ho entin-dry ve ny client-ko rahariva izany sa ahoana? Efa misy manao pro tamiko mantsy any. Ry Annie a! Za koa nge akia toa tsapako manenina sahady e! Hum, mieritreritra ny tsy hanao an'io asa io intsony aho. Satria efa be ny azo? Ah, tsy izany ka. Manano afoko akia aho. Izao ny fianarako navelako. Ny vatako simba. Hum. Tsofiko rano kay ndry raha mbola hanohy fa ah, ny ahy aok'izay ka. Tsy mahavita intsony aho. Eritrereto tsara ihany aloha akia vao manapa-kevitra. Amina million nge akia io sera miainga io Rariva e. Asakasaky ndry raha i rater occasion. Hii! Marikoriko aho na mieritreritra an'izany aza ka! Mandehana amin'izay koa ndry mandeha ihany fa tsy tia hahita ndry intsony aho! Naman-dratsy! Hay kosa! Hum! Ndry mihitsy ny maivan-doha mora voasariky ny rendrarendra! Hum! Aiza le omby miseho masera be fahiny? Haha! Mandehana hoa ndry mandehana! Mandehana! Lasa ndry mandeha! Sakaiza manota! Andeha koa ary anona! Tandremo kely tsy taditady aho fa mahazo paquet tsaratsara aty amiko koa raha aty no mitonatonana. Tsy mahay miaina. Iza koa ary izany? Andraso hoe jerena. Hum, teny Luc ity. Dia ahoana? Ho raisina sa tsia? Hi, aleo rangahy. Menatra na dia hiresaka aminy aza. Tsy mendrika azy aho. Izay fa tapaka. Eh. Nahoana re ry Luc no izay ianao vao hitako e? Efa voasimbasimban'ny olona ny vatako vao hitako ianao. Tiako loatra ny nenina. Ohatra. Io indray fa mamerina miantso. Aleo rangahy raisina. Allô? Allô? Manao ahoana Ioty? Maninona no tsy mandray telefaonina mihitsy nefa za efa ela niantso? Azafady fa tsy tato an-trano aho Luc fa ahoana? Nankaiza ianao rahariva? Ato an-trano ihany aho fa ahoana? Mba asaiko ho any aminay ianao raha mety. Hiara-hisakafo amin'i Neny tsika. Sa tsy afaka ianao? Ahoana re izany e? Mba ekeo moa re a! Sa tsy tianao? Ka hoe tsy hoe tsy tiako fa sao dia manahirana mamanareo ko. Ianao kosa e! Matoa manasa an-dry aty dia efa nifanarahanay mianaka anie izany e! Sady Neny angamba misy afinafina izany koa e! Izany? Sambatra nareo. Dia ahoana aloha e, haka aty ianao sa tsy afaka? Dia ahoana re izany e? Ka na ny misy anareo aza ange tsy hitako akory e! Tsy olana izany fa raha afaka ndry dia alaiko any. Izany e? Hay! Eny ary e! Eo fa afaka aho. Faly be aho. Misaotra akia Ioby a! Za ihany no antsoiko an-dry dia bonne journée ndry e! Mbola aty am-piasana koa mantsy aho io. Misaotra ry Luc a! Mazotoa koa ianao. Ok, rahampitso izany a! Eny ary e! Ho any amin-dry Luc hono aho. Hum! Ok. Iza indray koa ity e? Hum! Kiala iany. Inona koa raha mbola eto tsony aho. Aleo eo ka. Tsy maharay an'io aho. Izay fa tapaka. Ataoko tsapany tsara fa tezitra aminy aho. Toa mi-insiste be koa izany ka. Ary aleo omena ny hafatra. E inona ihany ny an-dry e? Vonjeo kely aho. Marary aho. Ko raha avela ho faty any. Ioby a, mifoha akia za. Tena marary anio akia za e. Tsy rarahako e. Ampianina ny mandry ny fiainako. Velomy dry. Ary aza manelingelina ahy tsony. Marikoriko ana mihaino feon-dry aza. Halako mandrakizay. Aleo tonga dia ataoko amina harona iray daholo ireto fitafian'ikala ratsy iny sao dia hitan'i Luc eto ka hanahirana. Zay. Mandalo any aloha izay sy Luc manatitra an'ireto fa mandeha mankany aminy. Hum. Njay ngamba Luc. Hum, oay. Teny Imamo ity. Allô? Allô, mama? Fa ahoana retsy e? Toa tsy hainy intsony ry e! Manahoana aloha nareo e? Ny arahaba tsy vita akory dia fanontaniana sahady ny atolotrareo. Hay tokoa moa! Salama tsara retsy a! Ary ndry? Salama tsara ka! Vaovaon'i mama ary e! Humm! Tsy misy ity fa ndry tsy heno amam-bolana maro teo an tsy azoko ko! Sa nandeha niasa tany amin'ny faritra? Eny re ry mama a! Fa efa tsy miasa intsony aho izao ka! Fa ahoana? Dia nariana izany ny fianarana nandritry ny nandehanana tany? Tsy mianatra intsony aho ry mama a! Tsy arako intsony dia nijanona aho. Ty adala ndry ry Ioby a! Dia ahoana izany? Sady tsy miasa no tsy mianatra? Tsy haiko ry mama, vao mitady asa indray aho. Rahariva miantso anareo fa mbola maika aho io. Eny ary e! Mazotoa ndry e! Dia mba hendry tsara any an-tanin'olona any. Aza mamono telefaonina fa mandreraka. Eny re ry mama a! Zay fa tapaho amin'izay. Tena henjana ihany ny zava-bitako ka. Dia vitako ny nanao liste noire numéro an-dreniko. Njay eny Luc. Ajanony kely eo aloha kely eo nge ry Luc fa hanatitra an'ity akanjon'ny namako ity any aminy vetivety aho. Eto? Ie, ie, azafady indrindra. Tsy maninona ka. Andraso vetivety eo aho a. Eny re a. Tsy ela ianao dia tonga eo a! Vetivety re a! Etsy ampita etsy fotsiny ange e! Enga anie mba ho ato i Aline. Tonga fa aleo tondonina. Oji, toa tsy misy mamoha. Ity varavarana ity nefa toa tsy mihidy akory raha izao paoziny izao. Andraso hoe averina farany e. Tena tsy mamaly kala. Matory angamba fa aleo tonga dia hidirana ka. Maika aho, miandry ela be ao koa Luc. Andriamanitro ô! Fa ahoana itony rano miparitaka eraky ny trano itony? Aiza anie? Toa tsy eto am-pandriana. Ary maina be nge izany raha izany e! Fa nisy inona ary tato? Aiza izy? Andraso hoe hijereko atsy amin'ny efitra fianaran'ny lesona atsy. Sady misy raha iny mankany iny. Ah! I Yani? I Yani oa! Marina raha tsy efa tsy hisy intsony ity. I Yani ah! Fa maninona ndry e? I Yani oa! Tena tsy miteny intsony. Ary iny eny an-tanana iny, toa taratasy sy stylo. Andraso eo hojereko. Oay, toa efa tsy afaka mivonkona intsony ny ratsany. Sady ohatran'ny efa misy fofona anie izany e. Mafimafy be izany tanana izany. Aleo sintomina ity taratasy ity dia hojerena ka. Ary aleo vakiana haingana. Ho an'i Ioby. Ioby. Very any Luc. Ioby. Namono olona. Aha, Ioby a. Aoka izay ka, aoka izay! Efa izay ny lalana nitondran'Andriamanitra ny fiainany. Efa tsara levenana ny maty fa mitraka amin'izay kia! Tsy nampoiziko loatra Luc a! Eny ho'a. Ny zavatra toa an'ireny anie ahaizana manatsoaka lesona ry Ioby e! Tsy mety ary fahotana mahafaty anie ny fanalan-jaza e! E! Raha mba fantatrao mantsy ry Luc fa sady koa nge ka efa nanala zaza e! Maharikoriko ary angaha ny fiainako a! Ioby a! Fa ho aiza ianao e? Ioby! Avelao handeha ry Luc a! Aha! Tsy zakako ny mieritreritra ny fiainako! Avelao handeha! E! Fa ndry ve adala e! Tsy mihetsika eo izany ianao ka! Fa inona? Fa inona koa moa no idiranao ny fiainako e an? Aa, Ioby a! Inona ary ity? Miala tany rangahy ianao a! Aza tazotazomao ny tanako! Aa! Hay e! Mandehana ary. Tsy tazona anao aho. Afaka ny adidiko. Mandehana ianao mandeha. Mandehana! Lasa. Inona mbola iandrasanao eo? Ndana hoa a! Ioby! Ioby! Tena torana izy marina. Neny a! Neny! Odry! Fa nataonao inona teo ty zanak'olona ry Luc a? Avia aloha ampio aho fa tsy lozanao mihanahana eo fotsiny ry Neny a! Mandehana ary maka rano manitra haingana e! Inona koa ity? Neny a! Fa naninona teto ary ity? Ioby a! Ioby! Mahatsiarova amin'izay akia a! Mahatsiarova amin'izay. Rehefa nonenina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. Mbola lavitra be angaha ilay tanànanareo ry Ioby a? Tsy dia lavitra intsony ka. Hitanao ry tanàna ambany ry e? Aiza izao izany? Ay, io misy fiangonana io ve? Ie, io ny fiangonanay. Izany. Asa izao izay ho fihetsik'i mama mahita antsika. Maninona moa tsika? Hum, tsy maninona ka. Fa mety ho gaga fotsiny izy. Hum, efa ho tongotsika fa mandehana moramora amin'izay ry Luc a. Mahafinaritra akia aty aminareo izany e. Jereo ndry ange retsy zavamaniry etsy ambany etsy retsy e. Tena voakarakara mihitsy izao ireo a. Hum, variana ery Luc mahita an'iretsy tanànanay sy mama fahiny. Mino aho fa mbola an'i mama angamba ireo anana tsara tarehy ireo. Hum, manahoana re no toy ny tantaranay sy Luc e? Azo heverina hifankatia ve izay? Hatreto aloha izy dia mbola tsy nitory fitiavana tamiko e. Ka raha hisy aza moa izany dia ahoana? Ny lasako? Hum, tsy tiako ho sainina akory na dia iray segondra monja aza. Mila miona ianao ry fo adaladala. Rehefa nanenina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. Ino re tsy Rioby? Tena niova be akia ndry a! Sa zao ilay hoe avy any an-drenivohitra? Eii, niova ahoana koa ry mama? Toy izao ihany ako. Ahoana ny aty an-tanàna aty? Milamina ka. Efa hita hoe niha-niarina ny fihari-piainantsika hatramin'izay nandefasan-dry vola taty izay an! Vola, vola ratsy. Fa toa miseto hoa Ioby e. Ao angaha Luc sa mbola tsy lasa? Aza mitapitapy eo ry mama, namako fotsiny io sao hanala baraka eo tianareo. Iza no mahita ko? Fa lasa aiza tokoa izy teo e? Variana any amin'ny omby any izy fa za noana dia nody. Ohatra e? Dia avelan-dry irery any ny zanak'olona, vahiny ange iny retsy e! Ka tsy mety mody ary izy ko ataoko ahoana? Ny olona noana? Tsy efa akaiko tokoa ve aloha ny sakafon'i Maman e? Efa kely sisa ka, avy eo an, dia entin-dry ihany ny sakafonareo dia any nareo roa no miara-komana. Tsy efa izay mihitsy koa ve moa ry Mama no nafarany tamiko a? Fa ahoana tokoa ary retsy e? Ahoana ry Mama? Rahoviana hono izy no andeha hody? Rahampitso ry mama. Oh ran'ity a! Toa misento foana e! Ko mba misento fa ry mama koa izany dia efa lalina ka! Tia an'iny zazalahy iny ry fa mitandrema anaka. Olona mandalo toy ireny ve no atao hankarary fo? Ka tsy haiko ry mama, tsotra loatra izy. Indrindra moa fa izay reniny izay. Eny hoa, fa io ange miankina amin'ny anjara sy lahatra daholo e. Raha hitan-dry hoe tokony tsy ho anjaran-dry izy dia ampionony ny fo, amboary ny saina soa harary eo. Humm, ho anjarako tokoa ve Luc e? Tsy avy hatrany ny valiny. Rehefa nanenina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. Hum. Jereo fa tsy miala eo alohan'ny omby mihitsy Luc. Raha omby manoto angamba io a, dia ho fatiny eo io olona io. Faly ery izy tonga aty an-tanàna. Manoatra noho ny gadra afaka mihitsy. Eh, aleo antsoina fa efa noana izao izy io a. Avia amin'izay ry Luc fa efa tonga ny sakafo a. Sa mbola tsy noana ianao io? Andraso fa hanatitra an'ireto aho dia ho avy e! Vetivety fotsiny! Maninona ary aho izany? Mitady tsy ho voafehiko ny fihetseham-poko. Rehefa nanenina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. Hay tonga sahady ianao. An? Ianao koa manaitra ka. Azafady ary e. Fa misy olana angaha ianao ka? Hein? Tsy misy ka. Ao hisakafo amin'izay tsika fa noana izay ianao io e. Mbola tsy tena noana ka. Asa izao raha ho tianao ny sakafo nentiko ato. Fa ahoana koa ry Ioby a? Angaha zavatra tsy fihinana ka? Fihinana fa mety tsy mahazatra anao. Saonjo ny nandrahoan'i mama tao. Tia sa tsy tia? Oadray! Tonga dia tairiko ity rehefa tsy hinana ianao a! Oviana mba hahita an'itony aho ka? Sady tena amin'ilay oui mihitsy izy izany a! Eh! Tsy ohatran'izany ny fihinana an'io! Fa ahoana ka? Eto aty nge iny amin'ilay iny e! Zao, esory ny tony lohany tony fa mampangaka tenda. Zao! Amin'izay, ho any fa tsy maninona tsony io. Hay ve misy an'izany koa e? Fa ilay izy aloha dia tena matsiro be mihitsy e. Tena marina e. Tena tsara be ilay izy ry Yoby a. Izany? Tsy nampoiziko ho tian'i Luc io sakafo io. Za efa nanamafy. Luc. Izay indray ianao ilay misento. Fa misy inona e? Aza anafenana ary Yoby a. Izany a? Efa najanonako amin'ity ianao dia tsy misentisento intsony. Izany e? Azafady ary e, efa tsy hisento intsony. Tandremo ary a. Tena tiako akia ny aty aminareo a. Nefa indrisy fa rahampitso ihany tsika dia handeha. Bon, janony ity sakafo ity fa tsy misy resaka intsony. Vao teo aho niteny tamin-dry dia zao sahady ndry dia misento. Ay i Luc a. Ka zany? Azafady, farany tena farany. Any ny sakafonao fa inona ary ity? Za nge malahelo hoe hody sahady ianao e. Zany tokoa ve? Malahelo hono izy. Raha azoko tsara dia tia ahy koa izy izany fa aleo araraotina dieny izao. Fa maninona ianao no malahelo ahy e? A? Tsy haiko, tsy fantatro ry Luc, toy ny hoe efa zatra nisy anao sahady aho. Ao fa hanako ihany fa ity misy efa voavaofy. Ioby. Ny fahanany aho dia mitsiky malefaka izy. Manganohano ny ranomasony vao mifampibanjina izay. Toy ny misy hafatra tiany lazaina izany anie e. Luc a! Ahoana? Fa toa banjininao aho. Tsy nety angaha ny nataoko teo? Aa ka! Tsy izany mihitsy Ioby a! Fa ahoana lesy? Ioby a! Tiako be ianao. Maninona? Tena marina ve? Eny hoa Ioby a! Tena tia anao aho. Lasa i Luc. Tanteraka ihany ny nofinofiko. Dia ahoana no mety ho tohiny? Ahoana no hilazako amin'i Luc fa tsy maty io intsony aho? Hanao ahoana ny fitsarany ahy manoloana an'izany? Izy nefa matoa tsy nisisika iray fandriana alina dia manantena sy manaja ny fahadiovako. Eny ho azy ny henina tsy mamela mahazo a. Raha mba tsy nanao an'ireny ditrako taloha ireny aho mantsy a, dia tsy ho toy izao mihitsy ny zavatra iainako. Sao ka tonga amin'ilay hoe faritry ny manantena ity ka raikitra voatora-kovitra. Ie, efa lasa retsy izy e! Mialà amin'izay teo am-baravarankely teo. Shh! Ry mama koa manaitra fotsiny ga! Shh! Ko nareo tsinona manoatra noho ireny olona tsy ety an-tany ireny ko! Hum! Malahelo sady ny namana tsy foy angaha? Namana angaha? Hum! Soa fa mbola tsy niteny amin'i mama momba anay aho. Tsy maintsy hanala ahy mantsy izy ka tsy ho zakako. Mbola raoviana ry amin'ny herinandro hiakarako any aminy? Reny ry kala no atao hoe lolo miserana a! Tsy tokony hahataitra fa vorona mandalo. Ny ho avy heverina fa efa fananan'olona ireny. Shh! Anà iny ry mama a! Tsy omeko an'iza n'iza izany. Odry, fa angaha tsy namana indray? Ty e! Lazany tsy anontaniana koa a! Shh! Aleo rangahy lazaina ny marina. Hah! Toa tsy mahateny ry e! Namana sa olon-tiana? Ny tena marina dia ahoana re izany e? Miaraka izay ry mama. Nanomboka omaly fa niniana tsy nolazaina taminao fotsiny. Hum! Nefa dia nipoitra ho azy. Eh, eny e, vaovao tsara izany retsy e. Mifankatiava tsara. Mahaiza manaja azy fa tsy hahita lehilahy toy ireny intsony ry ko. Rehefa nanenina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. Aiza ry Neny a? Tonga ny zanakao e! Neny! Ah! Luc! Ah, tonga soa ny zanako. Tratra soa neny. Ireto ny voan-dalana nampitondra ny zanakao ireo ah. Odry! Zanako iza ry Luc? Iobiko iza indray ry neny ah. Fa angaha? Odry! Zany? Eny oa. Iza anie ny anjarako ry neny e? Luc! Hay ve! Vaovao tsara kosa lesy izany a! Fa zao. Ahoana ry neny? Na tarehy a, na toetra a, tsy hahita ohatran'iny Ioby intsony ianao. Hajao tsara izy. Tandremo ange miadaladala any an-kafa any e! Matoa ianao miteny amiko an'izany a, donc tsy mahalala afa-tsy Ioby aho manomboka androany. Voaray izay ry neny malalako a! Aza manahy ianao fa na dia kely akory aza tsy hampahoriako izany izy. Matoky anao aho anaka. Rehefa miantso azy ialahy dia ampitao aminy ny fisaorana fa be loatra kosa ireto voan-dalana ireto an! Ary hono ary Luc? Ahoana indray reny? Le rafozam-bavinao mba manahoana? Tsotra ihany sa mba manahoana e? Tsy te hiteny betsaka fa aleo tonga dia tsoriko hoe tsotra be izy ry neny ah! Nga? Tena marina e! Tsotra noho izaho ve? Izany e! Tsara izany lesy ah! Mifankatiava tsara dia eritrereto sahady ny raharaha fa maika hitaiza zafikely neny. Eny re ry neny ô! Izy koa kay anie hono tsy mianatra intsony dia tsy misy intsony ny sakana e! Afaka miroso amin'izay tsika. Rehefa nanerina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. Calme ery ny takariva aty an-tanàna. Tsy mitovy velively ny ao Arivo aloha e. Ohatran'izao izay tompoko vavy anie efa miomankomana ende hivoaka. Manenjika boîte de nuit hatraiza hatraiza. Eh, tsy mampino hoe za zao no voasarika tamin'izany. Eny e, rehefa kely finoana tokoa aloha dia ireny ny hiafarany e. Tsy maharitry ny mena miraviravy. Mivarahontsana ny tenako vao mieritreritra ny nahazo an'i Anika. Ohatry miantso ny malalako. Allô? Allô, manao ahoana malalako? Salama vatana letsy a! Izany e? Malahelo anao. Na tiako aza. maraina sao fatin'ny sasany any ianao ka izay vao voasaringotringotra aminao eto. Farany ianao anio no miara-matory amiko a. Tsy maneno zandriny io ka. Ataoko ampy ihany ny fitiavana omenao any. Rehefa nanenina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. Indrisy ry fiainako. Mbola tsy miala ato an-tsaiko hatramin'izao ny fanenenana ny lasako. Mangidy loatra ny an-toerana. Raha mba tsy nanala zaza mantsy dia tsy nisy izao. Izao koa rava ny tokantranoko. Hum. Mafy amiko ka. E! Efa sitrapony ahy e. Izany ny alehany rehefa tanora tsy manaja tena, tia vola, tia rendrarendra. Tsy mahatazona zaza hono ny tranon-janako hozy ny dokotera. Dia inona moa izany fa izay izany ny amiko e. Asa koa izay ho lasa ho azoko ato amin'ny mama ato avy eo. Nenina tsy misy toy izao. Nenina tsy misy fanafody intsony. Mandalo ny fahatanorana hoy ny sasany ka manao izay mahafinaritra. Eny e. Ekeko hoe tena mandalo tokoa fa saingy izao nenina avelany dia mandasa mandrakizay raha ho ahy manokana. Rehefa nanenina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. Dioby, fa ahoana? Indrisy ry mama. Izao sisa ny niafarako. Fa ahoana e? Nisy inona no tonga an-dranomaso aty ianao? Sady amin'ity andro mbola amin'ny firy? Mandrosoa aloha aty an-trano fa mahamenatr'olona raha misy mahita eto ka. Eo, apetraho eo ny entana dia mazoy toerana ary tantarao amin'izay izay zava-nisy tany fa tsy misy azoko ka. Zarak'izay sy Luc ary mama. Fa ahoana retsy a? Angaha vitan'ny hoe misaratsaraka foana izy ity? Inona ny antony? Momba hono ary mama. Androany izy mianaka omaly hariva fa mba ningavy niandry alina dia nanaiky ihany zareo. Maraina teo any niala tany fa tsy zakako intsony. Tsy misy azoko izay lazainao. Vao omaly ianao no nilaza tamiko fa hoe nanan-janaka dia nankany amin'ny dokotera ka momba ahoana? Ka hita mama. Niaraka tany amin'ny dokotera izay sy neny Luc dia henony tany lazain'ny dokotera hoe tsy manan-janaka izany fa afaka ilay zaza. Andriamanitro, fa dia loziana retsy a! Sao dia mba nanao zavatra mafy kosa ary ianao io e? Aa, tsy nanao an'izany ary mama. Tsy nanao n'inon'inona aho. Inona no ataoko fa mbola tiako Luc ry mama. Tsy vahaolana ny ranomaso ry Oby a! Inona moa no azo atao amin'izany retsy e? Efa tsy tiany intsony izany ry fa zao an! Fantaro aloha hoe inona ilay nahafaka ny zanakao dia avy eo hita eo izay atao. Dia ahoana? Hotsoriko amin'i mama ve ny marina? Aoka ihany ka. Inona hoa ny antony? Ka tsy fantatro ry mama. Niteny tamiko fotsiny ny dokotera hoe tsy afaka mitazona zaza ao amin'ny tranon-janako. Loza koa izany marina. Ioby a, adinoy izy na dia ho sarotra amin-dry aza izany. Rehefa nanenina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. O ry Luc a! Fa maninona foana ianao ity e? Marary angaha? Malahelo an'io ve ry Neny a? Tena tsy nety ny nataontsika. Hum! Zay indray le resaka Ioby. Tsy ilaiko ianao miasa saina amin'ny vehivavy toa ireny intsony ry Luc a! Ze ahitana ny solony heverina. Na aiza na aiza ry Neny a! Tena tsy nety mihitsy ny nataontsika taminy e! Fidiny ho azy angaha no afa-jaza aminao ka! Toa hitako eto ny fahoriany any ambanivohitra any. Tsy mitsahatra mitomany izao izy any andro aman'alina. Diso fanantenana tamiko izy. Ee! Dia tantarao eo daholo izay atsanga tsy aman'orana rehetra rehetra izao. Fa ny ahy dia izao fotsiny ry Luc a! Tsy mila vehivavy momba ahy. Azonao izany? Hum, ka, ka n'inon'inona filazanao ry Neny a! Mbola tiako izy. Menatra aminy aho. Kanosa tsy tena lehilahy ahy e! Vao tsy ampy inona akory ny lokalokanay teo ambonin'ny alitara fa tsy fanary na an-kafaliana na an-karatsiana. Shh! Andeha hitady azy any ambanivohitra any ary Neny a! Hifona aminy aho. Tena marina e! Hum! Hum! Mihetse ange ianao eo e! Ze ray tianao na izaho reninao na iny. Mbola averiko ihany fa za tsy mila vehivavy momba ahy. Mazava? Aa ry Neny a! Aza madaginina fa tsy. Aleoko aloha za handeha hiasa e. Mazotoa nareo. Ianao ihany no manafintohana eo. Mandehana kosa ho tara eo e. Dia mba ny ho avy vaovao re banjinina ry Luc tahin'Andriamanitra ianao a! Mba avelao ny lasa homba ny lasa. Rehefa nanenina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. Eh, nahavita nanaty ny fisiako tokoa Luc a. Tsy niantso ahy intsony izy. Eny e, ataoko ampy ahy iny indray alina nanomezany fitiavana farany ahy iny. Tsy nampoiziko loatra ny vitanao ry Luc a. Tsy mila mivadika marina ny olombelona. Mbola tsy mihodina akory ny taona nanaovana voady teo anatrehan'Andriamanitra nefa dia mitokaina sahady. Tsy mahatana ny teny nomeny toy ny mpanao politika. Hum, izany eo ihany fa ahoana ny amiko? Dia tena tsy hanana taranaka intsony aho izany e. Ye, tonga io sy ny asa saina. Mbola ny lasa indray izao no ao an-tsain-dry io a! Ah, lasa ihany ny saiko ry mama. Mbola ny amin'i Luc koa? Efa miteny aminao aho hoe adinoy ny momba azy fa tsy mahasoa an-dry. Tsy izany mihitsy ka. Tsy misy tokony hiasako saina aminy intsony ry mama. Lela kanosa tsy manana ny hazon-damosiny ireny. Zavatra hafa mihitsy no mampiasa ny saiko. Fa inona akia? Mama a! Za moa izany dia tsy hanana taranaka intsony na hanambady olon-kafa indray aza. Fa ahoana ny itenenan-dry an'izany? Ka zaiko. Tsy mahatazona zaza mihitsy ange hono ny tranon-janako hoy ny dokotera e! Hay tokoa moa! Ary sao dia mba nanaotao foana tany Iarivo tany ary ndry ity tamin'ireny mbola nianatra ireny? An? Io fa mitady ho fantatr'i mama ny marina. Toa tsy mamaly ndriko e! Sao dia nanaotao foana tany hoa ndriko dia novorehin'ny olona? Hum, novorehan'ny olona ahoana koa ry mama fa tsy azoko a! Hum, mahay zavatra ange retsy ny olona amin'izao fotoana izao e! Indraindray asiany lafika ohatra ny tranon-janaky ndry. Hum, neveriko fa hilaza inona ity mama, hay zavatra hafa no neritreretiny. Ahoana hoa? Hum, hum, dia raha izany ary dia inona ny atao hozy mama e? Tsotra kely retsy a, manatona mpimasy isika dia sitrana izany. Andao tokoa hoe andramana ry mama. Rehefa nanenina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. Hum. Tena aleo za mihitsy mitondra vady ho an'i Luc rehefa tsy hitady any iny ka. Mino kosa fa tiany tsara i Harena. Aleo alaiko any an'efitranony any izy fa efa tazako tonga teo. Luc a! Oh ry Luc a! Aleo tonga dia vohaina rangahy fa natory indray angamba izay ilay adala be iny. Luc, fa inona ity ataonao? Ahoana? An? Misy tsy milamina angaha any aminareo any an? Fa ianao ve adala ry Luc a? Nanomboka oviana moa ianao no nisotro toaka? À partir d'aujourd'hui ry neny malalako. Andriamanitra. Ameo kely aloha. Sao dia mba hisotro koa nareo e? An? Hisotro? Zay zay anako ô. Fa maninona loatra ianao manao toy izao e? Amin'izay? Ka trereviko ny fikako ry Neny a! Bandy kanosa velona a! Samy atsy am problème. Nareko tamin'ny fotoana sarotra ilay marainako. Zava-boatery nanenina tanteraka. Nenina tsy misy fitsarana. Moa ve mety raha kilema anatin'olona iray no anariana azy tamin'ireny ry Neny a? A? Mety? Mety izany aminao a? Fitiavan-tena izany amiko, fitiavan-tena be mihitsy. Ny hatsarana izany no itiavako azy. Ze kilema kelin'ny iray ve dia ampy nanitsahako ny dinanay roa ry Neny a? Nefa tena tsaroako tsara a! Tsy very tadidy aho a! Fa za anie no nikôtikôty anazy tamin'izany e! Tsy hoe izy akory no nikôty anahy. Teneniko aminao tsara izany ry Neny, henon'io sofinao io a! Ataovy ao anatin'ny lohany eny tsara fa tsy misy olombelona tonga lafatra izany eto ambonin'ity tany ity. Mangina ianao fa mahatsiravina ka! Lehilahy tsy misy saina maivan-doha manala baraka tena. Asa izay izao fihetsika harena raha hitany izao. Inona? Inona? I Harena? Tsy mila an'iny ny bandy. Sipa manidintsidina be. Mangina fa mahatsiravina. Fa ahoana ny olona fiarahanareo ry Neny a? Marikoriko. Toa mifandako tampoka tsy misy akerahera zany nareo fa ahoana e a? Ahoana hoy ny soratra masina hozy ianao ka? Raha misy mamely ny takolakao havia dia mba omeo azy koa ny havanana, noho izany vita izay ny havanana dia iny koa ny havia e! Hehe. Rehefa nanenina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. Ah, kivy tanteraka aho ka. Pimaso firy izay no voatetinay sy mama fa tsy nisy vokany ihany. Milaza fa sitrana ny atsy dia tsy mahatoky fa mandeha makatsy indray. Nony tonga ao anefa dia milaza indray ny hoe tsy sitrana izany fa voafitaka sy lany vola fotsiny izay. Dia miala ao indray dia milaza fa sitrana dia mankany an-kafa dia toa izany foana. Ny fotoana sy ny vola fotsiny no lany. Joby a! Mandreraka be ny mahita an-dry mitanondrika lava toy io ka! Tena mba marina e! Mahakely aina aho mihitsy. Ka kivy ary mama, tsy nisy dikany izay fialanenina natao izay. Aza mbola kivy hoa, miady isika izao. Rahampitso isika mankany an-tanety indray an, fa any koa no misy olona tena mahay hoy ry mama Jeanne eny an-tetezan-kazo. Aa! Leo aho sady reraka ry mama a, tsy mahavita mandeha any intsony aho ka, tena ok izay. Aza manao an'izany retsy a! Dia tsy mba manana farasidim izany ry Riko mandra-pahafaty? Hum, mama. Hum? Tena tonga saina aho ankehitriny a. Tena aleo mivavaka amin'Andriamanitra. Izay anjara eo dia ekena ka. Eh, eny tokoa ary retsy. Nahoana ary izany no tsy takatsika hatramin'izay e? Tahaka izay foana tsy nandany vola tamin'ireny sampy ireny ka. Hita hoa ry mamako. Izao ka tonga indray ranenina mandatsa antsika. Zany ny alehany rehefa kely finoana loatra ko. Rehefa nanenina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. Rehefa nanenina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. Hono hoa ry Oby, ahoana tokoa moa izany raha izao ry Luc mianaka no tonga aty mifona sy mibaboka aminao? Mezako malakilaky ty anao ry mama. Zavatra tsy hisy mandrakizay izany. Ny ahiako aza ka vao niala tao ny marainan'iny dia hariva efa tonga tao ny soloko. Mpanana ange ireny ry mama fa tsy toa antsika e. Aha, mba resaka akia ny ahy. Tsy hisy tokoa izany. Ary nanahoana hoa ilay zavatra nalehan-dry teny amin'ny CEG e? Voaray ihany sa tsia? Mino sy manantena fa ho voaray ry mama na dia hoe mbola tsy fantatra aza. Efa mba ambonimbony fahaizana noho ireo mpampianatra ireo kosa aho mantsy. Enga anie akia. Mama ô! Ahoana retsy? Fa maninona ry? Tsy haiko fa ohatran'ny fanina izany dia maloloy be. Sao dia marary? Ao mipetraha moramora aloha sao mianjera eo. Dry! Fa maninona ry ity ry Oby a? Tsy haiko mihitsy ry mama. Efa nanomboka omaly any tsy nahazo aina mihitsy. Dia izao vao miteny? Ka neveriko ho tsy haninona re a! Ry mama koa izany. Ary sao dia mba manan-janaka ary ndry ity e? Manan-janaka ahoana koa ry mama? Shh! Iza no mahita ko? Ahoana tokoa ary izao e? Toa tsy normal mihitsy aho izany. Dia manan-janaka tokoa ve? Nefa dia mba ho possible ve izany zavatra izany? Hum, nefa mety ho possible. Satria mbola niara-natory izay sy Luca tamin'iny andro nandroahan'ny zareo ahy iny. Rehefa nanenina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. Oh ry mama! Tena mba tsy nampoiziko akia izy tiako! Manan-janaka tokoa aho! Hita akia ko! Tena faly aho! Tena hoe faly e! Hatraty io ry mama, nefa. Ah, nefa ahoana indray e? Inona indray? Tsy any amin'ilay eritreretin'i mama mihitsy ny eritreretiko fa hafa ka. Hafa ahoana? Fa tsy momba an-dray no mahalasa saina an-dry eo? Tsy any ho'a, fa ilay zavatra nolazain'ny dokotera. Joby a! Efa nanolotra ny fiainantsika ho an'Andriamanitra isika dia aza be ahiahy. Aleo Izy no hiady ho antsika. Alamino ny sainao. Ah, na izany aza ry mama, matahotra aho. Aha, tsy misy an'izany ho'a. Manàna finoana. Fa izao tokoa. Ahoana ry mama? Any Antananarivo no natao ny firaisam-pinoana ho an'ny kristiana manerana ny Nosy hiadiana amin'izany fikambanan'i Satana franc-maçon franc-maçon izany ka ahoana? Andeha isika sa hijanona? Za aloha dia tsy maintsy andeha e! Mama no asa? Ah, dia miara-mandeha izany isika mianaka ko. Rehefa nanenina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. Luc ô! Ahoana neny e? Andeha hiasa angaha ianao io? Ie, fa ahoana? Misy ilain'i Neny anay angaha? An, tsy dia hoe misy inona loatra fa tiako hampatsiahivina anao fotsiny ilay fotoanantsika eny Mahamasina amin'ny lahady ho avy izao e! An? Hay tokoa moa misy an'iny e! Ary saika tsy tsaroako anie iny e! Ao fa tsy adinoko re izay ry Neny a! Izany e? Tandremo an! Sao dia revo amin'ny asa any dia tsy misy fanomanam-panahy akory. Aza matahotra ry Neny e! Vonona hanohitra an'izany fikambanan'i Satana izany ny fanahiko. Azon'i Neny e! Tsy hanan-kery eto amintsika intsony izany. Ary mandehana amin'izay ary raha handeha hiasa ianao sao tara eo e! Miseho be resaka eo nefa izany aza saika nadinoina sahady. Ok re ry Neny a! Bisous kely aloha. Humm! Lasa tokoa aloha a! Zay! Rehefa nanenina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. Raha ireny olona rehetra rehetra tonga ireny no samy mitrotro am-bavaka ho an'ny tanindrazana, mety hisy fiantraikany ihany ry mama. Olona ange zany ka olona e! Feno nifiko Mahamasina. Eny hoa akia, zany raha saika tafavoaka tao isika. Aleo tonga dia eny amin-dry Lanto no mivantana dia eny no miala rahampitso maraina an! Sa ahoana ozy ndry e? Ie, marina izany. Ka raha izany tokony hoe eto isika manakana bus fa eto no misy makaniko. Hay ve e! Ie! Fa fa iza koa no antsoiny itsy fiara itsy ry Oby? Ry mama koa manao izay mahamenatr'olona ka! Aty Antananarivo ange tsika fa tsy any tanàna e! Angaha misy manana fiara ny havan'i mama hum? Gaga ihany aho retsy ka! Sady mitodika aty nge izy e! Ah! Ty misy bus fa ndao andeha e! Sss! Zao tsika tsy tafiditra tao anatin'le bus aminareo. Loza nareo amin'izay fiaram-bahoaka ery. Mbola hisy foana retsy eo fa ndry koa dia kizitina loatra ka raha tsy bevoka angamba ndry dia efa nitezerako teto an! Hum! Iny ary fa tany le fiara teo. Ioby! Ioby! Oay! Maman'i Luc! Hay ve nareo reo e? Madame Vola? Luc? Manao ahoana nareo? Salama tsara izay mianaka fa nareo no asa? Ary toa bevoka. Kioby. Izany hoe miteraka indray izany izy e? Andriamanitra ô ty lozako. Aza hita ka za zany no tsy miteraka. Ouch. Fa toa samy variana nareo mianaka mandinika ahy. Tsy nampoizinareo hoe bevoka? Ioby a! Avelao ny lasa homba ny lasa akia a! Efa fiainana vaovao no misy amin'izao. Ndao isika hifamela. Mifona izay mianaka e! Mifona fa diso tamin-dry, indrindra moa fa izaho. Ie, ie. Za nga moa mitana alahelo aminareo mianaka e! Andeha atao hoe izay ny lahatra sy anjara. Ny azo atao dia mifaly amin'izay eo an-tanana na ratsy na tsara misy eo. Marina loatra izany ry Madame Ioby a! Eto koa aho dia mifona aminao re, mamelà ahy, izany Ioby a! Vehivavy tsotra sy tsara fanahy tsy misy toa anao fa za re no adala, mifona re e! Ioby a! Ndao any an-trano. Fa i Neny ve adala e! Efa vadin'olona ange izy e! Hum, tsia ry Luc a! Tsy toa anao aho ka tsy mihodina ny taona dia manitsaka voady. Aleo izay handeha ry Neny Luc a! Mavesatra koa ka tsy tia hakaretim-po any. Efa ety ankiboko ity ny solonao eto anilako. Ndao ry mama andeha! Ioby a! Ioby! Andraso aloha fa tsy azoko e! Fa ahoana? Luc a! Tadidinao ny fotoana nandroahanareo ahy? Niangavy niara-tory taminao farany aho. Dia inona nahazoako ity sombin'aiko ity? Tsy manambady izany aho. Izany hoe Andry Ioby. Ioby a! Ioby malalako. Mifona akia za zany a! Mifona moa e! Mitsangàna ato efa mahamenatr'olona ka! Mifona moa za Ioby a! Aa Luc a! Tsy mitana alahelo aminao anie aho e! Ioby a! Faly loatra fa hitako ihany ianao. Mbola tia ahy ve ianao ry Ioby? Eny ravako. Izany. Tiako satria rain-janako. Faly aho Ioby a. Rehefa nanenina ianao, tianao averina ny atao. Hainao ny nenina, tsy azo averina, tsy azo averina. Eh, mahay zavatra Andriamanitra. Izay ny azoko amehezana azy. Niavoa toy ny vao omaly ny fitiavanay sy Luc. Fotoana sisa niandrasana dia ho tonga ny vahiny kelinay. Sambatra manana azy. Sambatra ankehitriny noho ny fitsimbinan'Andriamanitra manokana ny fiainako. Fa hafatra kely ho antsika tovovavy namana. Fadio ny manala zaza. Mijoroa ho tompon'andraikitra raha sanatria tsy maintsy hisy izany. Tadidio fa efa olombelona io na dia vao mitsaika ao an-kibo aza. Aza vonoina izy fa tsy misy mahasolo azy raha mbola eto an-tany. Tsarovy a, fa nenina tsy afaka ao an-tsainao mandrakizay ary mikiky anao marain-tsy hariva ny famonoana ny sombiny ainao. Ataovy fakana lesona ny zavatra niainako fa aza alaina tahaka. Mantsy na dia vaza ny olako, niratra ny masoandroko, dia misy nenina tsy hay ampanginina mitoetra ato anatiko, dia ny zanako izay nesoriko. Manontany tena ankehitriny, afaka ve ny nenina? Mbola misy ve ny nenina? Tsy hitako izay hamaliana ahy satria toa afaka fa nahazo famindram-po sy valim-bavaka aho. Nefa toa mbola misy satria tahaka izay efa telo ny sombinaiko. Tsy nanaotao foana ny Ntaolo raha niteny hoe mamy ny zanaka, ny zanaka no ireny. Ny biby aza tia ny zanany ary mikatsaka izay hahasoa sy hahalehibe azy. Mainka fa ianao olombelona misy fanahy? Fanalan-jaza, mira. Nenina mandrakizay.